Sabakhair wa salam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Quiz atsika jiaby. Magnano mbola tsara atsika jiaby teratany Madagascar ny Malagasy rehetra. Hitantsika fa tamin'ny herignandro aroso igny nafafana ny toe-draharaha ary mety hafanafana an'izegny koa amin'ity herignandran'ny idiavintsika ity. Tsy ataontsika tsy hita ny raha mandalo ary tsy ataontsika ambanin-draha ny raha miantraika amin'ny vahoaka malagasy, indrindra amin'ny firenenantsika à Madagascar. Maromaro raha koragniko eto niany, nitondrako fagnazavagna zegny ny nazahoantsika dossier tony mazava fa aloha atomboko-tsika Manomboka amindreto gouverneur aroe lahy sagnagna sady gegy ny gogo no daba reto. Tsy azovy le gouverneur volaniko eto, araiky moa Salimo Mokinazy, araiky Tassiano président ny Corneille. Aleo tombotsika baka avaratra. Monsieur le gouverneur Tassiano, tsy haiko hainao sa tsy hainao ino définition le mot hoe gouverneur. Sa hoe Nomena par A quatre papier en noir sur blanc anao ke hoe gouverneur de ngingigny mivolagna fa anao farany Bond na James. Karaha zegny koa ingahy Salim Moknaz gouverneur ny Majunga. Mampitokiky za anao rahalahy. Tena mampitokiky anakahy ianao. Reo roe lahy io asa mihina misesitry jamala tsy masaka reo io, asa misesitry jamala tsy matoe reo io, fa reo araiky sagnagna, araiky ngengegny, Reo roe mitambatra gogo. Atsika koa mizaha raha ataondreo roe lahy, maromaro gouverneur an-tanàna io, reo jiaby io nefa tsy ara-dalàna, agnatin'ny constitution tsisy gouverneur, ça n'existe pas. à Madagascar gouverneur agnatin'ny constitution constitution boriboriko nataonareo tamy 2010 rehefa avy nanongam-panjakana anareo tamy 2009 zio amizay nareo tatrany tsy patsa raiky tsy tandry vavanareo Mitsangana nareo jiaby mamono motro aty mamono motro ary nefa ny tsisy rano. Ino ma motro andivonenareo eo? Motro n'ino ma andivonenareo eo? Cocotte fa misifla tsiptsiptsiptsiptsip dikan'izay hipoko ary mamono motro aty mamono motro ary karaha ataon'ingahy Tassiano zay baka Mampalahelo za anao volaniko aminao manafo. Mampalahelo za anao fotony ino? Napetraka tsy amy valeur anao. Fotony ino? Tsy agnatin'ny constitution nagnapitrano anao. Anareo jiaby gouverneur Madagascar io tsy agnatin'ny lalàgna. fa raha natao tamy corona avy eo amizay ngengeny sagnagna aia zalahy sakinao tasianao ny vola oe agnano troisième mandat rajoela zay moa regninao nangery antany masiny sa zay regninao nandika tany fady karaha anao anao anie zao Avy amle volagna n'olobe taloha hoe nafotroka biberon mbola nipody minono. Apodiko nafotraka biberon mbola mipody minono. Za tsy lany fagnahy boko za tsy gaga tasy aloha ko anao managna toetsaigny karaha io parce que toetsaignynao io volaniko aminao isan'andro toetsaignynao mbola anao maboto tamy lycée naviana agnarana anao hoe Bob. Asa amizao fotoagna zao amizay mitaky amy cerveau nao raha io anao manjary foire. Bonjour anareo Lazare, La Réunion, ry Glorieuse. Ke raha io amizay zegny mi-trouble cerveau nao attention-nao, tsisy contrôle amizay raha boaka amy vavanao. Anao zao mivola fa manjary, tsara raha mahazo vahoakan'i Diego soit disant anao gouverneur ny région Diana. Mandroso province-n'i Diego aminao, soit disant anao gouverneur. Nagnino tsy sakinao volagnina, tsy sakinao ambara, tsy sakinao aboaka, raha zegny njonoko apetrako aminao taisanao. 50 milliards ny gouverneur ny faritry. Anao koa vrai transparence, tsy magnano corrompu, aboa. Detailler ny mangarahara ny 50 milliards ny faritry Diana. Nataonao ia, nataonao nino. Anao mikarama ohatriny loatra mandeha mivangy katikaty mbola mifogno sachet miboaka amy loziny ampitondranao rahalahinao. Anao mazovy mandeha mampiasa tobilin'ny fonction tondranao la famille mandeha ramena mandeha partout faritry Diana. Io ne tomobilim-bahoaka e! Ngôvon'ny vahoaka magnefa anao miondragna tomobily io. Nataonao ia? Ticket-n'ny gasoil ny fonction ny faritry Diana, nandeha nadosonao ny un million. Mamalia anao koa fa matra zegny tasianao. Anao olo mosary bakary na avy eo anao magnano anao farany rôly. Hmm? Résidence io tragnom-bahoaka fa io tsy tragnonao. Wala tsy tragnon'ny dadilahinao ndeha agnanaovanao anniversaire. Tragno public io tsy fagnanaovagna zegny bado ty. Ny any atsika tokony manohagna président ino andeha nohagna bongo tsy miteky anao moaka tsy nia amy raha ataonao tohana bongo fa zay tsy ndeha nohagna io vahoaka fakajy folo tso tamby taogna navandesanareo teo mba nino raha vitanareo tamy faritry Diego indrindra province ny Diana. Ino? Anao gouverneur io boka zo. Mba nino? Nandeha nitokagna hely tragno. Non, c'est pas possible. Tragno katsaka. Non, non. Sitrana za tsy navita. Naka ambarako ny marina, za tsy navita fa za tsy mamono vahoaka, abokeo za tsy magnambany vahoaka, za tsy mihina harem-pirenena kara anareo, fa zay ndraiky teo, zay tsy nagnambany vahoaka, abokeo zay nipetraka teo nipetraka ara-dalàgna par loi, fa zay tsy nagnano kara anareo par papier à quatre, noir sur blanc. Tasianao. Adignanao raha jiaby nataonao tamy lycée. Adignanao raha jiaby nataonao taminay t'Ambariobe. Nandafosanao fanagnanay vahoakan'i Ambariobe. Nalafonareo tanky jiaby, nalafonareo laboratoire, lavoir, nalafonareo lakoron'ny la mairie. Ambaranao adignanay manafo. Ny ananao magnano anao farany rôle. Gouverneur tsy ara-dalàgna. Oh! Taciano. Maresaka loatra sesitra ataonareo volaniko aminareo, tsy leo cerveau nareo amizay. Ino raha namboarin'i Rajoelina aminay avaratra any? Tsy nivonendreo raha jiaby. Masaky mivolagna anao. Ino raha namboarin'i Rajoelina Majunga? Tsy nivonenareo raha jiaby Majunga? Ny any, oh, oka atsika mba hizaha ny asa fa vita, asa vita nino? Aboakako anareo vahoaka bakoa amy mur anakah ao. Hum, za torana tokiky. Manafina kapa angala sary ambilobe teo nandefa raha eo aminakah. Ohatrika mahay zay ankarabe boka mahay dokany importé. Anao tsy gaga lany fagnahy? Koa iza ndreo? Amy dokany importé ao, plaque. Be plaque io, aboakako anareo ao baka io. Plaque io misaotra hoe ethanol. Mivarotra ethanol zegny dokaninakà, dokany importé. Jusqu'amin'ny heure mipetaka amy plaque io, aboakako anareo ao baka io, amy mur anakà ao. Zegny anareo. Nagnano, nahavita. L'usine ethanol tsisy, plaque de vente ndraiky misy. Mba mba ampitamintsika olombelogno vahoaka koa ny question io hoe raha tsisy andeha agnanaovanao publication hoe misy jusqu'amin'ny heure de vente, heure d'ouverture. Hum. Aia le tragno mora aminay Diego tary? Nanjary jangoany izy io. Zegny olona agnano raha manafo. Sa io hoy izy izy rahalahiko Morsidime zay hoe Fomban-drazana antsika malagasy ny fampiadivana akoho ka nandeha nagnano terrain akoho Rajoelina nitokagna terrain akoho moi zegny reharehanao anao karaha nandeha ta Bruxelles Nandeha nagnatony forum ny cacao internationaux. Mba n'ino raha nandesinao baka tagny? Mba ino explication mba hoe ny fagnazavagna raha nataonao tagny ta Bruxelles forum ny cacao ke nandesinao ho an'ny vahoakan'i Sambirano? Agnisan'ny mpamboly cacao be indrindra Madagascar, tsy hitako, tsy reniko, tsy nazoko. Raha hitako anao nandeha tagny, selfie, iny fivolagnanao izy iny tragno fitaratra, oh punaise. Un gouverneur tsy mahay agnaran'ny building aby regny, tragno fitaratra, oui marigny fitaratra reo, za tsy famatrana. Anao kara nianatra tam lycée. Io ne volaniko taminao tasianao baka tsy tam paosinao fa nividinao. Masaky mifamatra zegny anao. Baka tsy tam paosinao fa nividinao. Normal anao mandeha Bruxelles mahita trano fitaratra. Mampalahelo za zalahy. Anao mba soit disant hoe zanaka Vitsy zanakan'olo avaratra vrai zanakan'olo avaratra hoe ny biagna masque tsy mahay agnaran-draha fa anao un gouverneur selfie tany Bruxelles partout tragno fitaratra rendez vous lahinao n'importe quoi ke zegny anao nde hivolagna aminay ah tsika tokony mandiniky parce que président ty nagnano nagnano nino Oui, nagnano izy aminareo parce que mamelogno anareo tsy mahevo karankodavitra. Nagnano anareo tany masigny Nosy Mitsio dikafonareo. Magnano anareo soit disant aleo ataoko hoe soit disant ampanjaka izy bekonareo pressionner-nareo any ka ny fomban-drazagna diadiaviny. Raha tsary nisy tagnabony donia, tsangatsaigna andeha ampidirigna basy, tsangatsaigna andeha diadiavigna amy kiraro, zegny fahaizanareo zegny. Zegny le fomban-drazagna coutume nampianarin'i Maradona anareo zegny. Vola miranty. Raha tsary nisy tankarabe teo mandeha miseky ambavin'ny tegniny, rano gegy na rano gogo, koa tsy anareo. Un gouverneur. Io ne volaniko aminao Tasiano. Mba ndao zahava am google ino ny atao hoe gouverneur. Maro aminareo gouverneur io 23 régions reo ne tsy mahay asanareo nareo. Parce que nino? Trop minono, misesitry loatra. C'est vrai. Anao koa ny Tasiano. Alaiko volagna zandry lahy mon frère Fabre Noaly. Vao miely sintrika anao mamody vava anao. Miambesa anao A quatre hiboaka magnadoso anao eo. Normal, marigny volagna frère igny ary raha zay efa nivolaniko teto. Koa fa midriky semaine vaovao mibabababa anao vola parce que anao mavozo tsao hiboaka amy conseil des ministres mercredi ndraiky jeudi na mardi mercredi fagnadisoagna anao am place anao miala eo fo anao mihevitra anao mipetraka eo mandrakizay anao miala eo karaha zegny koa ingahy Salim Mokonazy Député gouverneur ny Mojangaya Salim ô Salim Mokonazy e anareo ma mavozo adoson'io eo amin'ny seza io anareo bakeo chômeur Mokonazy izy andeha hipetraka amy vy lava na andeha hipetraka amy bord na amy madame Chabot eo Ingahy Tasiano izy koa fa niala eo Egnatra tsy egnatra aminazy andeha hody Ambariho be parce que izy tsisy tanànanany Agnino amizay? Agnino amizay? Lalàgna dikavinareo. Constitution diadiavinareo. Nefa nanareo fo nagnano raha io. Oui ma chérie fondy député magnaja anao ny vatatenako ny ninjanako ya donc raha ataonareo 16 ans tsisy nanjary rango amy président nareo izy navy eo 2009 nagnongana fanjakana Jusqu'à niana mare koa kiakandra. 16 ans. Koa tsy haiko magnangy volaniko fa vaky bikira am fotoagna zio. Anareo koa fa anareo zio fa tsy kapoakany moraba latsaka eky. Anareo zio fa aloko andrefa tsy tavandregna. Fa tsisy raha mety aminareo any sisa mialà. Zoma koa fa nareo zegny ray lovy fa koa zay vahoaka zegny ibo vorondolo an adignanao adignanareo ny tsy nanjary nataonareo 2009 de isaka vote anareo magnano cinéma isaka vote ça veut dire isaka cinq ans anareo magnano cinéma azovy mampanakorontan anareo anareo fitondrany rava i rajojo D'Artagnan ny mpanakorontana, anareo mpisolelaka jiaby eo io ny mpanakorontana fa tsy ny vahoaka anty korontana. Mokhtar e, mba nila namboarinao Majunga za, nandeha ia 50 milliards ny Majunga, à part ny Majunga, en tant que anao gouverneur ny Majunga, mba ambara za koa Mokhtar, aboabaka. Lalagna 300 mètres, pavé 400 mètres, nandany 50 milliards. Panneau solaire tsy hita ndraiky niany. Oh, agnapody panneau solaire iny, nandeha ia basy panneau solaire ny Majunga. Karaha zegny koa anao, tasianao. Nahafantesan'ny président anao vahoakan'i Ambariobe. Agnanaovagna parc solaire lehibe indrindra tsisy karaha izy eto Madagasikara ho atao eto aminareo Ambariobe. Aia, firy taogno loso zay? Firy taogno loso? Ambarabaka. Ino raha niova Diego? Miaigna maiziky olo. Zegny raha niova. Lalabe tsy tsisy raha pare. Raha tsary nisy ta Diego, za mampatsiaro raha anao araiky tasy anao. Ahaizanao fa za zanaka varotra plus que anao. Tamy 1984, 1984, cyclone Kamisy. Za magnambara anao, koa nisy tany nirobatin'ny cyclone Kamisy zegny, tsisy karaha Diego, ambarako anao. Nahavita ny plier, na na namolaka poteau beton jirama. Io tôle-n'ny gymnase io niriaka lôsy jiaby. Ny raha nisy. Parce que anao boka mivolagna hoe tsisy nahavitavita an'ity président ty. Firy cyclone nandalo taminay t'Ambariobe, ino raha mbo namboarinareo tao? Waalaikum salam madame Grivas. Ino? Mba maraza, ino raha namboarinareo après cyclone jiaby nandalo t'Ambariobe? Ino amizay raha nisy ta Diego 1984? Ambarako anao un par un. Tamizegny fitondrany ray aman-dreny Niasy Didier Ratsiraka paix à son âme. Nisy les Américains, hainao dikan'ny les zegny? LES, tasianao, Américains maromaro ndraiky sambondreo maromaro navy ta Diego ta prince passage ny cyclone, le kahigna hoe USS Hector AR7. Kola Diego nahatsiaro zay mahatadidy hoe USS Hector AR7. USA Navy nafta Diego teo reo. Matériel complet. Pra! En une semaine za magnambara anao ty asanao Diego namboarindreo. Tao le gymnase io eritreretra 1984 atsika niany 2025 tseniky mihontsona tao le gymnase io après passage ny cyclone ka misy américain US Navy USS Hector AR7 navy teo nagnamboatra azy nanangana poteau jiaby Cable fil électricité jiaby en une semaine américain baka tamy tsovy baka tamy président Ratsiraka vahoakan'i Diego ambarako anao nira misy festival tsy haiko nino vahoaka jiaby teo ravoravo navian'ny USS Hector ARC tsao tsy hainao raha zay raha mampatsiaro anao tantara. Diego io mira misy fety reo miasa teo nahaizanao hoe americain miasa ankitigny fa tsy magnano asa vandivandy karaha anareo tgv reto reo miasa ndraiky la musique Izy koa rô nagnamboatra gymnase tôle io tao, anao mivolagna misy boite de nuit moa amy gymnase io sa nino? Dontsiky lamozikindreo rô miasa fô, rô bôkeo magnano volagnandreo wesh na wesh. Ny magnamboatra lalagna nagnamboatra lalagna ny nagnanangana poteau ny manangana poteau ny tirer cable amy tirer cable, blanc! Ny reto Diego jiaby mazava karaha Andramatsagny. Zegny aiko président nagnano. Tsy mangataka gauche tsy mangataka droite tsy mikonkono tragnon'olo. Tsy fangatahagna sira an-tragnon'olo no mampamasaka lokinao fa anao tompiny. Fa président nareo mangataka ty mangataka ary mitrosa ary mitrosa ary Madagasikara dobo trosa. Dobo trosa. Bientôt dix milliards de dollars trosantsika amy banque mondiale. Ambarako anao zegny tasianao. Tsary nisy président ny Madagasikara nampidobo trosa Madagasikara amy banque mondiale koa tsy président nareo. Mibaby trosa bientôt dix milliards ozy aminao. De dollars koa en plus. Trosan'i Madagascar. Tsao tsy hainao. Président nao loso agny igny. Donc mba raha izy zahavana zegny koa izy fa matra zegny asaivo mivolagna aminakahy. Dossier misy. Fitondragnanareo namono Madagascar. Ke ampatsaroviko anao, nisy président nahavita lavitry noho ny président nareo. Aia université namboarin'ny président nareo? Aia l'usine ethanol namboarin'ny président nareo? Aia parc solaire maventy indrindra namboarin'ny président nareo? Aia stade lehibe indrindra tany Océan Indien agnatin'ny cinq premiers en Afrique namboarin'ny président nareo stade tsisy magnalaboly empaka zahe tofoko zahe on est fatigué tasy anao mokotary olo mba miposy raha raha mety miteky fa aza miposy raha tsy miteky ampamoaka hegninareo nareo ne daba daba mampalahelo za nareo Ke ny an'ny vahoaka mitaky, mi-revolte, anareo mibabababa, anareo setry sahirana, lomay tsy amin'ny kiraro. N'ino mampilomay anareo tsy amin'ny kiraro? Zay vahoaka koa tsy ankinan-drodogno e. Mbola alerte fo. Anareo jiaby fa mibabababa karaha drakatra agnaty vilagny ao nareo fampikorontana ao. Izy volaniko aminao zegny, izy boka izy boka magnano mahefa izy gouverneur ny Diana Diego. Ndao zahava agnatin'ny archive ao a Diego USS A Hector AR 7 US Navy Président Ratsiraka nampavy route io. A une semaine Diego nipody amy tanàna naha tanàna izy. 1987. Fa nareo 2009 on est 2025 vandy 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 izy eo fa nitondra vandy koa boka izy nagnany izy mipody bakagny hagnano vandy koa izy anareo amy tvm fa prepare sandra miora anao fa prepare sandra miora fa président mipody bakagny hagnano fandaharagna manokagna amy tvm zay boka spécialité ny président ty izy mandeha mangalatra lalagna mavozo baka Izy mipoty mangalatra lalagna koa misaoty fenetre. Zay taloha boka magnano karaha io. Mangalatra lalagna zay koa andeha disco flash zegny. Vingt une heure igny mangalatra lalagna misaoty fenetre. Mody bakao misaoty fenetre. Se za niaigny tamy raha zegny, nataoko raha zegny. Fa za nianatra. Za nahazo diplôme naka jiaby. Ary za mahay raha, fier za. Fa za tsy karaha anao tasy anao ny Mokhtar. Salimo, gouverneur an'i Diego ndraiky gouverneur an'i Majunga. Za tsy nôny bôko za tsy nisolelaka, wala za tsy nisusy. Fa fahaizana anakahy jerinakahy nampiasaiko. Mampalahelo toe-tsainareo. Ndeha tanànanareo tsy jeren'ny président Rajoelina. Madagascar lafony Rajoelina. Ary manjary ny ataon'ny président. Vous êtes bande d'enfoirés ou quoi? Salut euh, ma soeur. Vous êtes malade. Za matoky ary mino koa nitsangagna velogno paix à leur âme. Reo président falosin-drazagna agny regny. Madagascar efa nandeha lavitry io. Lavitry io. Boko tsy anareo mihitsy ny hampandeha lavitry Madagascar. Tsisy raha tsy mampikonkonaigny province jiaby. Oh gouverneur, gouverneur nino. Gouverneur Misisy. Zegny donc. Tsisy raha tsy korontana à Madagascar. Anareo bôko mavozo. Hamono môtro ary mamono. Zay efa tsy hifidy Rajoelina. Zay mila Etat fédéral. Bôko zay tsy mila Etat fédéral pokopokonareo ao io. Iarahanareo jiaby ndry Ratsirahonagna ao io. Fa nazavaiko teto raha zegny ary fa nazavainy zandrilahy Joachim teto. Fa zay mila le vrai fédéral. Boko zay mila budget provinciaux mipetraka amy province nay fa tsy manonga ary isak'olo mitana budget nazy. Fa tsy budget centralisé on s'en fout. Anareo anie magnano copie tsy zanakanareo za aminareo isan'andro e, magnano copie tsy zanakanareo anareo, anareo koa baban'ny efan'olo e, raha jiaby ataonareo zao efa vita signature taloha, bla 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 bla, anareo zao juste hoe deblocage ataon'ny banque mondiale bla nareo magnano. Fa ny ataonareo resaka tsy haiko téléphérique, oh tsy haiko autoroute, dobo trosa Madagascar nazonareo oh, zegny anie avy anareo mandafo tanindrazagna, mandafo fanagnam-bahoaka, mandravagna ran'olo e. Mangataka gauche mangataka ry tompoko ho aiza reraka mahezy. Ke za mitodika aminao Salim Mokonazy ndraiky ingahy Tasy anao président cornet pistasy. Sitrana nareo mamody vava karaha senat karaha gouverneur sasany. Za tsy ary naregny gouverneur andreo Antignana mivolagna e. Za tsy ary naregny gouverneur andreo Fianarantsoa mivolagna e. Za tsy ary naregny gouverneur andreo Région Sofia mivola igny fa reo mangina. Mais justement baka frère, zegny tsy raha haindreo hoe hiaro tanànandreo ke mba handroso. Zay tsy hain-dry Tassiano ndraiky ry Mokhtar fa de hoe samy miaraka mandafo de samy miaraka mihina, zay boka raha tiandreo, ary zegny ne raha vozoandreo hiala am place eo, ho avy tsy ho ela hialanareo am place io, tianareo tsy tianareo, ho avy tsy ho ela hialanareo am place io. Ke zegny izy hafatra nalefako aminao igny Tassiano, ahogna vava ngia. Antegna koa fa nagnodikodigny fonds public, miambesa fitsaragna ho avy aminareo. 50 milliards firy taogno anareo teo par an budget budget-ny gouverneur par région 50 milliards FMG. nataonareo aia? Aboaha, volagna, detailler mazava karaha hitanao ninakahy detailleko raha jiaby, zay raha tadiavinao eto, date par date koa, fa za tsy karaha anareo, bon alohan'ny anongatsika amy generaly ny raha misy eto dia magnamia courage ny ranabavy Clemence zay niaro ny antsonjay nataon-dry zalahy. tsy matoatody ndraiky rahalahy Baba tamin'ny herisetra tsy fatao amin'olombelogno raha nataonareo zalahy. Azavaiko aminareo fandeha. Miala tsy afaka TMH rugby ny Anosibe ny Taninarivo. Miala tsy afaka anao président ny TMH parce que manafinao reo gros bras reo. Miala tsy afaka anao Lalatiana Henriette Rakotondrazafy fa baiko baka taminao ndraiky tamin'ingahy Richard Ravalomanana soit disant général fopla naviandreto gros bras zay tariminareo tezainareo hamotiky fiainam-bahoaka, hamono zana-bahoaka ry zalahy avy ao am TMH. Fa azonay jiaby renseignement nareo jiaby tamizigny. Azavaiko aminareo fandehan'ny tomobily io. Fandehan'ny tomobily io, vrai marque ny tomobily io volaniko aminareo, Daiody. Daio. Zegny tegna mariky ny tômôbila. Za tsy hanohina agnaranan'olo maventy fa tamin'ny andran'i Ratsiraka nisy raha kaigna hoe DGO. Zanaka DGO-n'i Ratsiraka Tompon'io tomobily Daewoo 81 82 TBN io. De io ny vangen-dry zalahy ao amin'ny TMH. Ny vangen-dreo tomobily io tsy natao mutation. Zany hoe nivanga tomobily reo fa tsy ni-changer-na amin'ny agnaran-dreo le tomobily fa napetraka amin'ny agnaran'ny DGO ny Tompokolahy Ratsiraka. Hitanareo raha maloto zay. Normalement boka anao koa mivanga tomobily, tiako tsy tiako tsy maintsy changer-ko anarana zay. Igny le mutation andesinao amin'ny travaux publics agny na amin'ny matriculation anao magnova carte grise. Fa ny ndreo tsy nataondreo zegny, nividindreo fa toujours amin'ny agnaran'ny DGO ny, miala tsiny ray aman-dreny, za tsy hanonona agnarana anao parce que haiko karakory toetrinao, tsy anao mihitsy no hagnano toetry maloto fa zanakanao no nandoto voninahitrinao, de igny amizay nampiasain'ireto TMH Président nazy Bedina bandy fohy kely naboakako aminareo sary tao igny. De rô io rugbyman ny Anosibe ny Tananarivo zay vatsiny ingahy Richard Ravalomanagna ndraiky Ramatoa Lalatiana Henriette Rakotondrazafy, baiko, be saosy. Ro nagnano action igny nanambotro an-dRanabavy Clemence ndraiky rahalahy Baba Alban. Izy koa hitanareo, aleva olona raha volaniko ty, à chaque fois misy hetsika Antananarivo, à chaque fois misy fivoriana ataon'ny antoko samihafa Antananarivo, reto bandin'ny TMH reto no karamegna ampanaovagna lamban'ny gendarme, ampanaovindreo kagoly ndraiky gant. Reo jiaby hitanareo mikagoly gendarme mitifitifitry fahatany regny, manafo ny TMH. Ka eto Mitodika aminao za Richard Ravalomanana. Mitodika aminao za Lalatiana Henriette Rakotondrazafy. Valia za ary tiako valianao surtout anao magnano anao bivava baka Lalatiana. Azovy zegny ny mpagnakorontagna Madagascar. Richard Ravalomanana, azovy ny mpagname baiko a Madagascar avy any korontagna. Général Fopla. Vahoaka anie tsy mikorontagna fa olo voafidy Zay anie tsy azoko aminareo reto tsy haiko loha olona tsy haiko vody olona reto oh loha olona senateur zegny aminakahy nareo vody olona fa nareo tsy loha olona olo loha olo zegny misy fagnahy misy jery fa nareo tsisy jery anareo anie tsy ny voté par le peuple vous les senateurs vous n'etes pas voté par le peuple fa nareo nomegny Natao fifidianana maventy. Dikan'izegny, tandrignesa la voix du peuple. Grand électeur nampavy anareo sénateur. Ka raha ataon'i Lalatiana ndraiky Richard Ravalomanana anie ireo tsy ni-voter même grand électeur, nomination par président. Normal reo magnakorontana. Araiky baka fa i général korontagna igny. Araiky ty décapsulateur ty. Taia tany tsy nandehanany tamy fitondrany Rajoelina. Mpitondra teny izy minafiky sady minisitry ny serasera ny kolontsaigny tamy présidence. Tellement izy miwawawawa loatra Mijabaka am raha tsy tokony jabany nadosy izy nafindra minisitry ny tsy haiko fampianaragna anino. Navy tao la même chose. Piraka ny izy tam tam présidence. Nadosy izy tary chômage. Chômage amizay izy mibabababa. Nandeha nilatsaka député tafaratsio, bye bye Brezily, ndray vahoaka am faratsio tsy tia izy tsy nifidy izy foeky. Tsy haiko firy pourcent vato nahazo ny tay. Za koa tam place-nao, za am tanànanakà, za zao koa hilatsaka maire na député amin'ny Ambaribe eo, za tsy mila magnano propagande, za fa haiko lany d'office, vahoaka mandeha mifidy fa vita fifidianana. Parce que za tsisy raha maloto nataoko tan-tanànanakà teo, za tsisy raha maloto nataoko tam fitondragna. Za tsy nangalatra volam-bahoaka, za tsy nagnodinkodigna harem-pirenena, za tsy nandafo tanindrazana. Donc za koa hivolagna am vahoaka any Ambaribe bon za hilatsaka maire io tsy mila propagande, vahoaka fo magnano propagande naka za lany d'office ary atokisako. Même député. Parce que za miaro vahoaka fa za tsy minono olo tokana, za tsy misisy olo tokana, aleoko za misisy le vahoaka parce que regny mitomagny za mare koa za rebaka ary regny hilanja za mare andriako ampiadagnana fa anareo ata lucifer tsy hilanja anareo ke raha nisy baiko baka tamy Lalatiana nikaiky TMH Anao k'aza magnano tsy mahay président TMH fa raha jiaby io hainao. Raha jiaby io hainao président TMH. Eto amizay za mamango anao kibay ministre ny sport. Moustapha. Misy raha atao hoe Règlement intérieur ny club. Misy raha atao hoe règlement ny ministère ny sport et de jeunesse. Ino zao fepetra andelenao Moustapha en tant que anao ministre ny sport et de la jeunesse amy raha ataon'i Lalatiana ndraiky Richard Ravalomanana? Amin'ity club rugbyman TMH ty. Misy lalàgna fa aza kadalaigna vahoaka. Anao k'aza magnano mamody vava eto. Ambarako lalàgna. Ino lalàgna? Fa anao k'aza magnano tsy mahay lalàgna zegny Moustapha anao koa ministre ny sport le vrai. Raha tokony ataonao zao sanction ministeriel maso TMH parce que mijabaka am raha tsy tokony jabana, voabeko, voa pression am pesos. Tokony alatsaka anao ministre ny jeunesse et sport règlement zegny misy eo fa aza mavandy sanction mahazo TMH araiky zay faharoe azonao atao ministre ny jeunesse et sport magnano sanction etiré tirenao licence ndreo olo reo ary sanction mahazo reo interdit tsy mahazo manao sport qui que ce soit sport tadiavindreo parce que criminel raha nataondreo igny ka igna hoe criminel. Miambigna anao za Moustapha. Aza atao boka raha zegny en tant que anao ministre ny sport fa anao tsy maintsy hoaniko. Président Betina ny TMH. Misy agnatin'ny club ny règlement intérieur. Ino amizay zao règlement intérieur nareo club io TMH io action nataonareo igny? Tiako valianareo question io. Anareo koa olo madio marigny. Ministry Moustapha jeunesse et sport, club TMH zay bekoin'i Lalatiana ndraiky Richard Ravalomanana nagnano action ry tsy ndraiky tsy ndroe nareo magnano raha io TMH. Reo jiaby hitanareo isaka misy action tsika Antananarivo atsika Madagascar reo voaka goly regny rugbyman baka am TMH. Donc ministre ny sport ô, raiso ny adidy amandraikitra anao sy ianao un vrai ministre de sport. Fa matoa raha io tsy andeha ataonareo, raha mahazatra anareo, foro zatra mangeto sarotro mihaono, tsy sakinao andeha hagnano zay Moustapha. Tsy sakinao, amiako raha misy anao internationaux. Tsy haiko na ianao. Misy lehilahy zay americain ka indreo hoe Louis Armstrong. Gaigy lahy! Nampiaiky an'izao tontolo izao resaka bicyclette tour de France. Azonao? Sept fois izy champion tour de France. Rehefa natao analyse ingahy Louis Armstrong, N'ino raha hita? Dopage. Rehefa confirmé fa hoe dopage nazahoany les sept champions tour de France, latsaka verdict, pa! Retirena taminazy jiaby. Trophée sept champion tour de France. Ndao zahava ao tantaran'i Louis Armstrong. Nagnano raha moaka tsy nihe izy io. Araiky zay. Tamintsika ta Madagasikara teo nisy Niaraka nianatra tsy zay tsy kilasy araiky fa zay samy tamy sainte famille teo. Tsy haiko zay na Bob na i Carter fa tsika jiaby nahay karakôry nataony Bob ndraiky Carter. Nandresan'ny minisitry ny sport jeunesse andraikitra izy roa lahy reo rehefa nagnano action. Indiscutable ta Madagascar. Atsika jiaby mahay tantaran'i Bob ndraiky Carter. Nifoagnana jiaby maha sportif reo, nifoagnana jiaby licence maha sportif reo, nifoagnan'ny fanjakagna tamizany andro zany hoy izy ny apostoly Bob ndraiky Carter. Taia ny hafarandreo? Ke eto za mizaha anao. Moustapha ministre en jeunesse aza mamody vava anao fa anao hoaniko ziska am sofininao donto io. Za aza mbakegna resaka lalàgna sport, haiko loatra parce que za tezaigna tamy sport. Bôkô vahoaka aza kadalenareo mamono motro, tompon'andraikitry voalohany raha nandalo tamy semaine igny Lalatiana Rakotondrazafy Henriette decapsulateur, voici les dents. Tompon'andraikitry faharoe Richard Ravalomanana, Général Lacasse. Tompon'andraikitry fahatelo, Président TMH, parce que reo joueur anao, anao ny tompon'ny club TMH, anao ny tompon'andraikitry voalohany. Matoa club joueur anao tsy voa didinao, tsy voa baikonao, dikan'izegny ao raha. Fa aza kadalegna vahoaka. Donc, eto za mitodiky amin'ny ranabavy Clemence ndraiky Baba na Alban, mirary fahasalamagna anareo amin'ny anaran'izay jiaby MRFM eto sy ny mpagnano watawata eto, ahazo fahasalamagna anareo, ahazo tanjaka sy hery anareo, enga anie ka andamosinareo mandrakariva ny vahoaka satria olom-boafidy anareo, manohagna anareo zahay vahoaka, andesinay am-bavaka zegny. Aleo boka tandrignesantsika famangiana nataon-dry ranabavy Lily ndraiky mpagnano gazety araiky igny adinoko agnaranazy, vraiment atsika jiaby fa nahita tapatapany video io tô apetraka atsika amireto Lalatiana Rakotondrazafy Henriette hoe madame vody olona. Za tsy hagnano anareo loha olona zegny, anareo tsy loha olona. Madame Lalatiana vody olona, renim-pianakaviagna ve anao? Madame de foyer ve anao? Richard Ravalomanana, raim-pianakaviagna ve anao? Rain'ny foyer ve anareo? Président TMH, Zegny karaha igny fitezagna anareo ny zaza tanora agnatin'ny sport. Mba diniho anie raha nataonareo olo aby reo e. Reo tsy nagnano herisetra, reo tsy namono olo, reo tsy nanelingeligny olo. Olom-boafidy reo io. Hakin-dreo droit-ndreo mandeha mitaky. Ny raha marary vahoaka. Reo anie ny fidiny vahoaka ko fa tsy karaha nareo e. Reo koa ny fidiny vahoaka fa tsy karaha nareo e. Anao anie Lalatiana ino edy raha mety volagniko anao. Karaha ino tsipolitra. Zegny raha mandalo anao mila mijapy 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 mijapy. Ratsy toetry, ratsy taiza, ratsy raha mahazatra. Mibaribary amin'ny raha ataonao anie Lalatiana anao ratsy taiza e! Aleo tandrignesantsika famangiana nataondreto ranabavy ndraiky rahalahy mianadahy reto tamin'ny ranabavy Clémence. Miala tsiny fa manakotaba amin'ny andro alahady e. Tohizo mivaly fa iny moa zava-misy niainantsika ireny dia mifampiantso sy mifampitotitoto kely teo izay mianadahy miezaka mijery antsika namana dia efa avy nahita an'i Baba ihany koa fa Rehefa nahita an'ilay sary ihany koa Baba nifampiresaka taminay misy mivoto aty amin'ny lohany aty dia aty amin'ny côte-ny sy ny sisa fa le aty aminao tena araka ny nambaran'i Baba hoe tena maika ny hijerevana an'i Clémence nivoaka koa ilay izy tamin'ny sary moa izany satria izay mianadahy sady mankahery no miara-mifanotrona amin'ny maha mpinamana antsika sy mpiara-mitolona mpiara-miasa hatreo Betsabetsaka, betsabetsaka anareo no mitsidika anazy fa mananamana tokoa manana anareo dia mankasitraka indrindra. Izy moa tsy afaka miteny fa. Mbola sous contrôle judiciaire izy dia aleo angambany hajaina foana le alina an'le resaka fitsarana. Mazamazana kely ny nahazo anazy, tena henjana be. Satria fampitolomana gendarme no nampiditra anazy tao anaty le tomobile. Iny mbola hitako, sady zay roa anie niaraka e, mifampitady atsika roa mbola miresaka, tampotampoka teo teo dia dodododo be samy nisy nisintona izay fa za tafatsoaka satria Tena isaorana be dia be an'ilay taxi aloha fa tena tsy tonony zareo niala fa tena hitako ny nanipazany zareo anazy tao anatin'le Natsipy. Natsipiny zareo, bataina dia natsipy dia tsy za zany tsy hitako intsony ny teny sady tsy zakako le izy. Iza no misy feno mangana be anie ny vatana e. Hitanareo ty? Eto an. Ty zao an. Dia eto an, dia eto an. Ato amin'ny alina ato izy izay no misy an. Dia eto an. Hitanareo io? Ato no tena henjana be reto. Reto, reto. Ity zao efa mba nasiana fanafody izy zao mantsy. Efa mba fanafody izy zany zao. Dia efa mba anake dia ity, hitanareo ity pliana misy ito? Iny. Rehefa rehefa matory dia tena tsy afaka mivadika izy. Fa tsy maintsy position mitsilany ohatran'izao izy zany matory fa raha vao mirirana na ohatran'izany na mirirana mankaty dia vao manao effort mafimafy dia marary. Dia lasa voatery koa tsy maintsy miaraka amin'ny Taorian'ilay izy. fisamborana zany dia mbola nisy herisetra zany ve tany amin'ny gendarme Tsy haiko tao tao amin'ny gen- tao amin'ny gendarme izy zany raha ny fitantarany dia efa nandringa. Efa tena tsy afaka mihitsy izy zany dia teren'ny gendarme tao mipetraha etsy. Raha sao voakitakita ianao e. Tena ohatran'ny hoe mba olom-boafidy ve dia tokony voakitakita ny traitement ana Olom-boafidy izany tokony mba hoe mba manana ny hasiny izany, renim-pianakaviana izy en plus, dia izay no tsy nampahanana azy fa tena henjana be, amin'io tena miara ao anaty maloto miditra violon, dia ao mifangaro amin'ny sanatria izany pipi sy kaka, tena henjana be e, mampalahelo le misy zava-misy eto amintsika raha ohatr'ireny no fomba fomba fitraitena an'ireo olom-boafidy. Tena manahirana ilay izy. Reto izany fanafody? Ie, reto ny fanafody ndraiky efa mba Iny zao nahasoratra anazy iny pomady iny nahasorana anazy ato rehefa alohan'ny hatory. Ity ino ity? Gamanaty be izy ity. Halloween plus. Misy an'ilay manala Manala fanaintainana zany. Tsy maintsy mihinana voatabia amin'ilay fono hitanareo ilay tomany foana tratran'ilay pression be sy ny tariny dia lasa tsy maintsy mihinana an'ilay Tranxène. Tranxène tsy maintsy mihinana an'iny izy zany dia Courage Clémence. Fa henjana be reto a. Tena Tsy mora ny mijoro ho an'ny tanindrazana fa zava-dehibe indrindra hoe vehivavy renim-pianakaviana iharana herisetra tsy ara-batana fa ara-moraly hoe tena zay koa moa mampinamana antsika e, zay fa niezaka ihany koa zay araka ny teneniko teo a nihazakazaka tany amin'ny baba zay fa nihazakazaka aty aminao ihany koa zay manana zavatra dia mankahery mandrakariva. Tena misaotra amin'ny fijoroana Clémence. Ho hitan'ny vahoaka malagasy, hitan'ny rehetra ny ezaka ataonareo, indrindra indrindra telo mianadahy, Lelinaroa ho anareo roa vavy, satria Lily koa nge ao anatin'izany e, dia namana baba mifankahery dia tolona tsy maintsy tohizantsika foana na inona na inona vesatra sy ny hamafiny. Ia. Miresaka eo izy ka i Clémence le tsy afaka miresaka misy contrôle judiciaire fa le le tao amin'ny violon zany tena tsy zakany. Ny tena hitako tena mampananana azy. Ka mety iny no tena nampatonga anazy hianina mihinana any ihany amin'ilay fony fa tsy mafy loatra ny nataon-dry zareo zany. Mafy loatra le atao amin'ny gendarme. Raha tsy forcer-na tsy afaka mipetraka izy an, fa tsy maintsy mitsangana foana nefa forcer iny. Tsy afaka tsy afaka mitsangana ela be. Tsisy position afaka atao zany. Tonga dia mipetraka, mipetraka tamin'ny tany zany? Tsy maintsy mipetraka amin'ny tany zany. Dia tsy afaka mitsangana. Le manao position anany izy zany mbola tsy tena tsy afaka mihitsy. Tany amin'ny gendarme izy dia efa tena hita hoe tena voadona izy. Efa Zay le hoe fitiavan-tanindrazana sy ny mpiray tanindrazana amintsika ny anton'ireny sacrifice e. Dia misy farany fa izay mianadahy moa tena hoe ny tenanay no tonga aty an. Dia ranom-boankazo kely mba nohaninay kely tsy mahavita n'inon'inona fa fa ny fonay sainay tena hoe tohizantsika hatramin'ny farany izay natomboka an. Hisy farany izao zavatra rehetra rehetra izao ry izy mivady. Tsy mifanary tsika. Dia raha tsy mampanina anareo dia andeha hivavaka isika alohan'ny hananay daty. Mety e? Hivavaka isika. Jesosy ô, hitanao ny zavatra iaretanay. Hitanao ny mangirifiry mihatra aminay. Hitanao izao mahazo an'i Clémence izao. Ianao Andriamanitra ô ilay maniraka. Satria tsy tafapetraka izay, ataonay ahoana tokoa ny fijery fotsiny loza manjo ny firenena kanefa vao mijoro amin'ny marina dia izao no mahazo. Mihatra aman'aina Andriamanitra o! Vavaka izay. Ilay balsama tsara indrindra avy any aminao hanasitrana, tsy ho an'i Clémence ihany fa ho an'i Baba ihany koa, any amin'izay toerana misy azy any. Andriamanitra o! Fantatrao ny kikiky anay, ranomasonay, ezaka ataonay fanavotana an'izao firenena izao. Dia ho marina aminay hoe sambatra ny firenena manana Anao ho Andriamaniny. Ankinina aminao ny tohin'ny fitolomanay mba hisitrahan'ny Malagasy izany fiainana mendrika ny olombelona rehetra izay tokony ho sahaza azy izany. Dia misaotra Tompony amin'izao fotoana izao ary tononina amin'ity tokantrano ity ny fiadananao. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Zegny raha nahazo olo. Ary rô nandesigny tam tobinao tagny Richard Ravalomanagna. Zegny ve nagnanaovagna agnaragna toby io la caserne Amparibe io hoe Richard Ravalomanagna? Mba agnandegnanaovanarô herisetra amy zana-bahoaka, amy renim-pianakaviana, raim-pianakaviana, Richard Ravalomanagna, olon-dehibe anao. Soja be anao. Magnajà tegna zalahy. Magnajà tegna. Anao koa tia ady ndao miady amy biby fa tsy olombelogno andeha ataonareo raha karaha regny. Karaha ataon'i Lalatiana Henriette Rakotondrazafa boka za fa tsy gaga. Fôtony ndray vadiny andefimandrinazy tao tao fo saky nandeha miagna poison tam prison. Normal izy mandeha mibaiko reto TMH reto mandeha magnaraka raha io am zanakan'olo innocent olom-boafidy reo droit ndreo zo ndreo mitaky. Anareo sénateur ko tsy olom-boafidim-bahoaka e. Grand électeur nifidy anareo. Fa reto olom-boafidim-bahoaka karaha député, karaha maire, les conseillers, olo manakasiny reo plus que anareo mi-sénateur. Anareo olombelo, mba anareo zao tsisy ahiahy, tsisy menimeny hoe ah raha nataontsika iny koa tsy nanjary. Lalatiana e! Anao olobe soit disant général, io ne volaniko taminao isan'andro Ravalomanana fa Richard anao général du salon be koa antsoritigna amy lamboredy, tamy tobinao tagny raha jiaby io ni se passer, za tsy nenao lolo vokatra ke nandeha nagna natao agnarana anao tobiny la caserne. Incroyable! Nareo zao tranquille parce que mission nataonareo naharavoravo anareo zanakan'olo, renin-janakan'olo, vadin'olo, na i zandrilahy Baba Alban na i ranabavy Clemence anareo zao fier parce que mission accomplie, bande d'abrutis, imbécile. Mampalahelo toetsainareo. Zegny ve ny ra Richard Ravalomanana ny hilanjanao igny kapoaka Nestlé araka tratranao igny hoe fa za Richard Ravalomanana megnatra za aminao. Tsary nisy général ta Madagascar nanan-toetsaigninao io na Lalatiana. Vous êtes des bandes d'abrutis. Fa zao izy, amy fotoagna zao tsika mahita ao amin'ny tambazotra serasera na amy réseaux sociaux ao hoe mifoha amy torimasony ny minisitry ny jirama na energie sy ny hydrocarbure. Fa tahianao tam fotoagnany zegny monsieur le ministre, monsieur Olivier, anao ministre ny energie ny Madagascar, capitale maiziky. Tahiry anao pendant ce temps là, nino raha nataonao, nihinan'azo, sa mbola vintsigny pesos? Monsieur Olivier, ministre ny energie, niany anao olo fa voaboaiky, fa voadoaky, fa voanino, eo anao magnasary miboaka, ah efa ampikarakaragna. Azafady e, raha ataonareo anie toujours docteur après la mort e, Asanareo tsy hainareo. Anao koa fa navy tam place io monsieur Olivier. Za fa nivolagna hoe tsy hainjalahy io hitondra io eh! Voilà izy ake hozy iny tsy mikoafy. Voilà izy ake, firy tao anao ministre ny energie, nino raha niova tam jirama, rango navianao teo. Ary ty question apetrako aminareo gouvernemanta, indrindra aminao Ntsay Christian. Anao lehiben'ny gouvernemanta. Nagnino moa ministre ny energie jiaby nandalo teo tsy ampy fanjava firy, tsy ampy taogno firy adosonareo soloanareo hafa. Fa magnino ma araiky ty tsy adoso? Nagnino araiky ty tsy asorina? Fôtony tsy mavita asanany des années des années izy teo. Parce que mena pesosy miaraka aminareo. Anareo nivola hoe Tsisy nahavitavita ny président nareo. Za tsy endriky regny na Etats Unis na en Chine na Bimapay aminay agny agnaty ala agny na président jiaby mifandimby teo ke môtro tsy mandeha rano tsy mandeha facture mandeha amina midangana amina million amy vahoaka madiniky. Zegny ve fagnatsaragna nataonao ministre ny énergie? Mbola angalanareo cinq pour cent koa peuple magnefa tara. Ino amizay avantage nareo amle cinq pour cent? Tara de paiement le peuple. Nila nova. Nandeha le cinq pour cent alenareo peuple. Motro maty. Deux jours, trois jours, rano tsy mandeha, tampoky mandeha karaha maniny piso. Monsieur Olivier, minisitry ny energie, mialà anao fa anao bado ingahy, rango fa ela zany volanao anao navy teo. Tsy hainao asa io fa anao be kogna. Norm, valiako misy fagnontaniana baka io entre parenthèse hoe mahino a mpihira zao tsy mahasaky mihira politique. Normal, fôtony artiste zao io artiste ndrô karamendreo am pesos tsy masaky mihira amizay fa io ndraiky ho avy tsy ho ela hira io ho avy tsy ho ela hira io ke ampodiko amizay koragna aminao minisitry ny energie anao ndraiky vazaha solelahinao io mialà anareo atao nisy nivolagna mpanohagna fitondragna ty hoe ah izy io nefa efa andalam-pagnanaovagna nagnafaragna vazaha baka andafy zehe mahe raha io Firy solution nambarany anareo teto mikasiky jirama io? Est ce que nitandrignesanareo zahay technicien? Est ce que nareo mba nagnontany le manam-pahaizagna momba an'zo? Non. Ecoute ça le bois de mondo. Tsy nijerenareo zay. Fôtony zay tsy voalembinareo baka. Anareo anie mila olo voapendinareo, voapressionner-nareo, gauche droite, taisez-vous, levez-vous, ta gueule, zay raha tadiavinareo. Ravatomanga, Ntsay Christian, Rajoelina. Ny an'ny vahoaka mireklamo des années des années. Taloha anie delestage nisy fa une heure deux heures fa nareo fa mandeha andro araiky manontolo andro aroy. De nareo mivolagna fa hoe efa andalam-panaovana agnatin'ny saison mandalam-panaovana normal anareo est ce que raha mandalo anareo hafa mandeha fagnadihadiana vita io tsisy tohiny azafady e azafady zalahy koa tsy hainao asa voninahitry ny ala manam-pahaizana zanaka gasy maro miteny anareo hoe resaka rano azalahy za teto navy nagnaboaka aigny quarantaine mahery renirano misy ny maventy volaniko za tsy volagna madinidinika renirano maventy misy amitsika Madagasikara io quarantaine mahery ny publieko tao raha zegny Agnatin'ny taogno zegny anareo tsy mahavory rano or antsika jiaby mahay fa saison la même chose. Après le beau temps c'est la pluie. Magnino anareo tsy nagnano raha novolagnin'i président Ravalomanana? Dam. Normal anareo tsy mahay zegny, ndre président nareo Rajoely fo tsy mahay dikany hoe dam. DAM. Magnino anareo tsy magnamboatra château d'eau? Andafy eto ambarako anao ministre Olivier a! Eto tsisy renirano maro, en France tsisy renirano maro, même pas la moitié ny renirano anagnantsika en France, fa reo misy château d'eau, reo misy dam mitahiry rano, mahampy population amy commune misy reo, fa nareo n'ino raha ataonareo eo? Misaoma voplos! Mialaza lah hoe vazaha nafariny baka andafy. Ino raha henony ino? Firy taogno izy eo mba ambaranareo za kony anao minisitry ny energie. Mba ino tatitry nataony zalahy io tam vahoaka problème ny jirama. Ino? Kapitaly mijaly rano, mijaly motro, tsary nisy dans le monde entier. Même en Israël misy la guerre hoe kapitalindreo mbo mirehitry motro. Même Bahamas voadoeky isan'andro hoe kapitalindreo mba mirehitry motro. Fa antsika tany tsisy la guerre, vahoaka mijaly rano, mijaly motro. Zegny fahaizagna anareo zegny, zegny cerveau anagnanareo zegny, bado rangaha nareo. Anareo bado. Troisième mandat zay tsy ilainay ndraiky anareo. Mialà. Nagnazava teto za. Nagnazava teto mon frère Fabre. Zandry lahy Joachim. Hmm? Za nivolagna teto. Tamy Ratsiraka nitondra, efa saiky nanomboko fitrandragna io Bemolanga ndraiky Tsimiroro io. Nandeha ny appel d'offre. Za koa tsy diso compagnie américain kahigna hoe Amoco navy teo voalohany. Bemolanga tian'ny Amoco nalaigna tamizay. Nandeha appel d'offre navy discussion hoe pourcentage ny pays tsika Madagascar zegny ndraiky pourcentage alain'ny américain. Américain boka mitia resaka pétrole ty raha tian'ny américain ary io tsy andiferan'ny américain. Tany koa nisy pétrole io tsy andiferan'ny américain. Io koa nandeha discussion teo am pourcentage tsy namango am dadabe. Deba. Nambarany non. Ça marche pas comme ça. Resaka pourcentage. Hoe vokatra azo bakao. Bon. Koa fa tsy mety aminareo ozy Ratsiraka, tsy miasa ndraiky anareo za. Loso amoko. Miditry koa hafa. La même chose compagnie français navy tamizegny mbola tsy namango am dadabe parce que izy mitady tombotsoany vahoaka fa izy tsy mitady tombotsoany tegnanazy kara anareo tsy mahavelotegna koa tsy velotegnam-bahoaka fanagnam-bahoaka haregnam-pirenena ankodavitry mamelotegna zegny tsy mahevoko. 16 ans vandy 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 fo nde zanaka anareo koa agnatin'ny 16 ans zay nataonareo fitarimigna tsy manjary a izy misaoty lakoro izy mandeha eh. Normal ny any cocotte fa commence mipilala pila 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 eo amizay anao magnasary mitsangana monsieur Olivier ministre ny énergie toujours docteur après la mort Pendant ce temps là, après Rajoelina nandeha nizaha raha jiaby tary, mandroseza ndraiky tsy haiko tahier igny, ny raha nataonareo? Ça ma vaut plus. Mba imaginez le fiaignam-bahoaka, velon-tegnam-bahoaka robaka. Déjà reo fa matin'ny trosa amin'ny micromed tsy haiko nino amin'ny banky nino, fiaignam-bahoaka mbola potehinareo, matériel ny vahoaka tsy soloanareo nefa ny défaut baka aminareo jirama. Za teto fa nivolagna matetika ary mipodiko niany, vazaha io tsy heny asa io. Koa eny izy navy teo fa firy taogno fa nisy resoudre quelque part hoe nahitana vokatra. Fa matoa jusqu'à niany tsy entany, tsy heny ampodiana izy an-tany misy izy. Io vazaha zatra miaigny la guerre any Israely agny. Zay any Israely agny. Nagnino tsy voa resoudre ny problème motro any Israely fa iza ndeha resoudre problème tsika eto. Manam-pahaizana anie zaza gasy e. Maro zaza gasy mehe resaka io. Nivolagna za teto. Resaka huile lourde na menaka mavesatra mampandeha moteur anareo io. Anareo tsy mandiniky, boko anareo tsy megnatra, tsy miroro fa mandeha fa firy taogno. Ino raha ataony tsy miroro? Huile lourde. Menaka mavesatra. Magnino tsy miroro mahavita mandafo ny any ivelany? Fa anareo tsy masaky mividy amy tsy miroro, or que anareo mandeha mitrosa huile lourde mpaka ivelany. Vous êtes malade. Raha antragnotsika eo, andakorotsika eo ke za ndividy raha baka antany egny. C'est des bandes d'abrutis. Parce que tsisy agnanaovanareo business nareo. Tsy miroro io. Mamokatra des milliers des milliers de litres baril. Mbola magnondragna koa izy mandafo agny ivelany. Fa zay ndeha ahodikodinareo, ah rano main-tany, quel main-tany? Madagascar io misy malemy isaka isan surtout Tamatave surtout amin'ny Ambario be io misy malemy fo io zay Ambario be misy faria 12 mijaly motro mijaly rano normal zegny aminareo Diego misy cascade be Joffreville ry mijaly rano Mais non attends oh! Zay tsy dokotry. Moment tsika vahoaka mifoha azy eo, mitsangana tsika semaine ty jusqu'à le 25. Tsika jiaby tsy ambo tsy ambojatovo za raiky. Madagascar jiaby mitsangana. C'est le moment. Basy zay vandivandinareo. Oh io ingénieur vazaha io ta ta Rwanda tagny navita nampirabe ny jiro ndraiky rano ta Rwanda, quel jiro ndraiky rano ta Rwanda? Ke nagnino izy navy eto fa firy taogno? Or izy amizegny hifehy volan'ny malagasy amana milliard karamanazy. Tsisy raha manjary. Anareo boko ndeha kadala zay hoe aa zone rano tsisy, quel rano tsisy? Ny manam-pahaizana jiaby fa mivola aminareo zegny solution ze solution ze solution tsy jerenareo fa nareo zatra le mangataka ampidriky trosa Madagascar zegny ny raha misy oh zalah Magnike zay ne problème ty fitondragna ty e, za tsy enkinareo fitondragna ty nagneky fa reo diso, non toujours reo gagnant, or vahoaka no perdant, tsy megnatra anao ministre Olivier, ministre ny energie, motro tsy mandeha firy fanjava firy andro, rano tsy mandeha, Vahoaka andeha takianareo facture. Azalahy, aza atao zegny zalahy. Contraire anareo tokony magnano euh, comment on dit ça? Euh, amiable ndraiky vahoaka euh, hoe amiasa réduction vahoaka hoe bon adosoa 5% io. Igny le hoe geste commercial, zegny ne tsy hainareo e! Robatinareo fiaignam-bahoaka, robatinareo fitaovagna ny vahoaka, potehinareo machine ny vahoaka, tsisy geste commercial. Zio ne tsy vita pub hoe communiqué tapaka ny jiro tan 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 tan, non! Fa le fitaovagnan'olo. Velon-tegnan'olo, anareo ne velogno e, mamboly anareo voky tsy mamboly anareo voan'ny pesosy fa vahoaka nefa tsy mahita enta misy pesosy e. Normal atsika vahoaka ny Madagascar. Miaraka mitsangana amin'ireto olom-boafidy izay nifidintsika reto atsika amin'ny 25 septembre. Atsika nifidy roa io, koa roa nitsangana niany normal. Miaraka mijaly amintsika roa miaraka miaigna amintsika. Koa atsika mahatadidy Miala tsiny aminao za zoky lahy Rossy, rahalahiko anao. Nisy volagna, hafatra, mafonja tamizany andro zany zoky lahy Rossy mbola izy député. Nivolagna izy momba an'ireto olom-boafidy reto. Aleo tandrignesantsika volagna Rossy tamizegny. Zao ny fandehany. Mihetraketraka sy mampiseho sandry ny gendarme. Nafarana ny henjana ny gendarme. Nafarana ny henjana indrindra ho ery aloha hampitahotra ny olona. Fa nampitahotra tandroy izy iny. Fa nampitahotra ny teto amin'ny bas quartier izy tandroy. Faharoa, betsaka ny gendarme tanora na ny polisy tanora no mihetraketraka fa tsy mitandro ny filaminana. Hafatra nataoko voalohany. Miantso antsika zoky be rehetra mpitondra tanora sy mpitaiza tanora eto amin'ny tanàna hihaona faran'izay haingana. Za tsy teny, za niasa tato satria za sady tsy any miantsy no tsy any mirotsy za eo ampovoany. Rehefa mahita polisy mitifitra bout portant vavan'olona, tsy izany no nampianarina antsika zandry. Raha mahita tsika mianakavy an, conflit de génération. Any an-toerana, tanora kely daholo na le polisy na le gendarme dia manao Rambo mpitandro ny filaminana nareo tompoko a! Fa tsy mpirombo mandeha hiady amin'olona. Amaranako azy, avoay ny député fa tsy azo samborina ny député ao anatina session. Faharoa, rehefa niantso ny lehibe anareo aho Dia niteny izy fa ohatran'ny hoe misy flagrant délit. Flagrant délit an'inona? Flagrant délit dia misy début ana action. Izany hoe efa nitarika olona iny izy nandeha tsy nanaraka an'ilay lalàna dia iny izy fa nanimba zavatra, izay vao flagrant délit. Fa raha nikivorivory teo izy, inona no nataony teo? Avoay ilay député fa tsy olon'olom-poana ilay notazominareo fa lehibe ana vondrona mihitsy. Ka ny olona ao aoriana no jerena. Hamaranako azy an, ireo député ireo an dia misy olona ao aoriana. Ny androany iny an dia ho hitanareo ny voka-dratsin'iny fa hitombo avo zato heny ny olona hanaraka an'ireo manomboka androany. Tanànako ity fantatro ny toetran'ny olona eto, fantatro ny ny gasy fa olon'ny fo. Ho be dia be tsy ho zakanareo ny haben'ny olona ho avy eo aorianan'iny. Ka dia izao aho mitady fandaminana tompoko. Ato amin'ny assemblée no mbola institution république intact tsy mihetsika ary milamina. Miantso an-dRamatoa lehibenay hampiantso anreo tompon'andraikitra reo dia mba hifampiresaka samy lehibe fa tsy mety ny mifandratra sy ny mifampidera sandry ohatran'ireny. Ary ho anareo mpanao gazety mba ataovy fanadihadiana. Iza no mibaiko eto amin'ny firenena mandefa an'ireny? Ntsay Christian ve? Général Richard ve? Général Andry ve? Zay fotsiny mba angatahako aminareo izay manao ny tohiny. Farany zany an, antsoina antsika zoky be rehetra, mpitaiza tanora rehetra hifanantona amiko, tranquille tsy mirodorodo tsy maninona hijerena izay tokony atao. Misaotra tompoko. Alamino tompoko. Merci zoky lahy Rossy. Hitanareo zegny, olom-boafidy, regny anaovanareo izy. Anareo loha olona, nanjary nagnano loham-body. Renim-pianakaviagna, raim-pianakaviagna, be nareo ô, be edy anareo io e. De tegna loham-body fa tsy loha olona. Olobe igny, zoky igny, nazava volagna anazy teo. Ino tsy vandy tsy nataon'ny président nareo teto? Izy koa boka vandy zay nataon'i Rajoelina teto. A Madagasikara io fa nandeha lavitra. Atsika fa nirina Etats Unis na nirina Corée du Nord ou du Sud ou Chine. Fa tellement Rajoelina izy miheviko vandy ndraiky biby olona anazy, irahina amizay le biby olona na bobel igny mamono atsika vahoaka. Mampalahelo le toetsaigny e. Mampalahelo. Zegny ve olo andeha agnanaovagna troisième mandat? Azafady e. Ndre za koa izy ndre mandat nany zao tsy tokony lany, tokony fa mi-degage izy. Za koa izy, izy nandeha Etats-Unis agny, aza mipody Madagascar eky izy. Aminakahy zegny. Fôtony izy andeha hipody agny zao io, andeha havandy, hitondra vandy. Andeha hitondra vandy kony izy zao bakagny e. Zahavanareo edy e. Zegny natony volaniko teto hoe miora fa zava sandra handra andeha agnanaovanao émission ndraiky Rajoelina mipody baka Etats Unis hitondra vandy koa ny vahoaka. Za aloha tsisy le temps izaho izy. Sitrana za mizaha match ny PSG mare niany 20 heures tsy karazany de za Rajoelina. Ke za fa nagnambara teto za koa place nareo vahoaka Madagascar agny za tsy hagnefa facture fotony magnefa za motro tsy mandeha tsy magnefa za rano tsy mandeha mi ma tsy mi ma ino andeha fako raha tsy mandeha vahoaka malagasy kaza ifehegna facture io tanka nareo tsy afapo ambilà rô ô Mihinan tsy fihinana eo. Ampizahava vazaha magnano izy mahay raha io baka. Izy DG nagnino tsy mamangy tefa tsofigny ministre anazy ao monsieur le ministre tsy miroro misy huile foly aleo atsika mivanga eo fa ô sady tsy volagna vazaha iny tsy volagna gasy que de anglais zay ndray tsy anglais zay gasy atao hoe volagna anay koa fa tsy hainao volagna anay fidia vavanao modia any Israely. Bon, bonjour antsika baka Ankarabe. Afidia vavanao amboary entagna anao andao mody any Israely e. Baka amy tsy fahaizanao vazaha lahy ty mahavy vahoaka mikorontana. Mahavy vahoaka roboka velon-tegna. Parce que anao bado. Vatagnanao malandy fa jerinao joby. Bande d'abrutis koa anao. Jirama. Ndraiky tegna le hoe jiramaty. Ino raha mandalo adiako? Za tafitokiky nahita publication zay baka Diego. Fa elaela naregnesako bora reglage ny vola pièce fa navy fa ino Enelec tsy haiko Cetelec tsy haiko Menelec fa magnano montage avy fa magnano essai. Tamizegny reo mpanaovagna essai paf naty pièce mivoha. Asa lah. Firy taogno niasanareo tamin'ny Enelec? Firy taogno naha technicien nareo? Pièce vao monter-nareo? Tsisy contrôle hoe karakôry antsika ty alohan'ny agnanaovanareo izy essai? Fa de nalefa boum naty koa pièce vao. Zio koa reo volagna fa amin'ny Diego agny, zio koa reo volagna fa Avy eny môtro tapaka lava bôkô ny durée longtemps amintsika Diego zegny misy fagnamboaragna koa machine eny Nareo zalahy mahavandy zay tsy alafonareo amy vandinareo raha koa tsy hainareo mialà ny voleza. Maro mpianatra am polytechnique am Diego io Mehera ary maro ny tafiboaka. Zahava zandry baka am lycée baka am polytechnique nay io Diego nagnano energie baka andranomasina. Araiky nagnano tsy haiko nino zegny resaka tsy haiko lamba zegny tsy haiko caoutchouc. Est ce que nisy fagnampiagna nataonareo fanjakagna iregny mpianatra tegna nikoizan'izao tontolo izao regny? Tsisy. Misy zalahy araiky igny Ambilobe ao, Ankarabe aminay ao, nagnano velo amer agnaty rano igny. Maro raha heno izy izy fa za sakanan'ny fanjakana tsy ambelan'ny fanjakana. Praiminisitra ô! Anao vola anao baka Ambilobe zanaka Ambilobe mahay raha sakananao. Tsy ampianao tsy izavanao. Fa de vonenareo mihitsy le Madagascar. Non. Non, za ne vola aminareo vahoaka. Reo olo reto volaniko aminareo. Dinosaure baka fa rany taranaka. Carnivore fa tsisy amy donia. Fa reo olo reto bobely. Bobely mpihina lion'olo, mpihina organe-n'olo zegny ro io. Ino vandy tsy nataon'i Rajoelina? Aleo anie tandrignesantsika volagna Rajoelina tamizany andro zany hoy izy ny Apostoly. Ny Andekaleka, afaka folo andro raha farafahakeliny, ampitomboina ny groupe ihany. Zay barrage hydraulique retraretra eto dia atombontsika amin'ity taona ity daholo ny fanamboarana barrage electro barrage hydraulique manerana an'i Madagascar. Ny velirano hamafisiko eto izany hoe farafahakeliny 400 migawatts izay nataon'ny mpitondra mifandimby mandritra an'izay 59 taona izay no ataontsika ao anatin'ny dimy taona. Ho any Andekaleka, afaka folo andro raha farafahakeliny, ampitomboina ny groupe ihany. Ze barrage hydraulique retraretra eto dia atombontsika amin'ity taona ity daholo ny fanamboarana barrage electro barrage hydraulique manerana an'i Madagascar. Ny velirano hamafisiko eto izany hoe farafahakeliny 400 migawatts izay nataon'ny mpitondra mifandimby mandritra an'izay 59 taona izay no ataontsika ao anatin'ny dimy taona. Volagna anany zegny tamin'izany andro zany. Firy taogna taty afara, ino raha niova raha nataonao Rajoelina? Ino raha niova andekaleka ny volagninao? Afaka cinq ans anao tamizegny afa dix ans tamin'ny anao nivolagna cinq ans io zao raha nataonao io. Mbola nino koa troisième mandat tadiavinao? Cinq ans anao tsisy raha vitanao andekaleka. Midriky dixième année anao anao andekaleka tsy nidiavinao feky. Anao koa ndeha vola aminay troisième mandat. Donc troisième mandat dy. Après de naissance nao anao nandady donc troisième mandady fa tsy troisième mandat zay donc raha ndeha ataonao. Rajoelina olobe zalahy mitana volagna ataony fa aza velogno amy vandy anao ingahy. Zay efa mahay Madagascar fa nalafonareo vahoaka fa nalafonareo anareo zao ne nipody amy fiainagna romain. Hitanareo film gladiateur igny? Za boka mandafo olo regny. Karaha igny anie ataonareo zao e. Alafonareo a Madagascar, alafonareo Malagasy. Vangoenareo midonaka avion, voan'ny aretigny nino amizay? Madigny mandigny be. Zegny tsy mampivolagna vahoaka. Fa izy volaniko zegny, ampodiko ndraiky. Atsika Madagascar. Na enta misy anao na enta misy anao, matoa reo député mpanolotsaigny isan-karazany Taninarivo mitsangagna am le 25, atsika vahoakan'i Madagascar jiaby mitsangana koa le 25 ty herignandra ty fa basy eky ze aza ifenareo facture. Fotony vola tokony hanaovanareo bazary velontegnanareo andeha amenareo jirama sady tsy mihodigny tsy mandeha, moteur ny Enelec ny Diego amboarigny isaka seconde isaka minute, vandy amizay tsisy, lany clé. Zao izy hoe angataka deuxième mandat Rajoelina. Mampitokiky anao za, mampitokiky anao, mampitokiky anao zandry lahy Rajojo. An! Aza atao eky vandy fa mialà. Vavanao tômpiny, sogninao tômpiny, lelanao tômpiny, ranivonao tômpiny latsaka amy tany anao nivolagna fa deuxième mandat sady farany ataoko ty. Mbola ino koa tadiavinao troisième mandat? Adignanao anao nifanta. Bon, anao boka tamy nagnano Cérémonie nao teo anao tsy nifanta parce que anao mandeha l'église fa anao tsy manompo Zagnahary. Agnarany teo anao mandeha l'église fa anao tsy manompo Zagnahary fa anao manompo sampy. Rajoelina. Tsary nisy ta Madagascar dans le monde entier hoe ke président république Agnano fianinagna anazy ke tsy nijure tam bible koa tsy rajoelina aza raiky izy boko milingilingy mandeha am pere pedro ma pere pedro koa sarotro moka mampivavaka anao fahotagna fa tsy afaka aminao io mbola io koa an volagna anao zegny rajoelina Amaragnantsika izy aloha boka tandrignesantsika volagna anazy tamizegny. Any Andekaleka, afaka folo andro raha farafa. Ary manome alalana ahy hilatsaka indray hanao ny mandat na fe-potoana fiasana faharoa sady farany. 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 Ary manome alalana ahy hilatsaka indray hanao ny mandat na fe-potoana fiasana faharoa sady farany. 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 Dikan'izegny Rajoelina, ambaleo valizy mialà anao fa a New York agny volagno, afa mipitraha agny sandra anao k'aza mipody eky. Fôtony anao zao mipody bakagny andeha hivandy amy vahoaka koa anao, andeha wawawawa amy tvm, tsy haiko viva, tsy haiko tv plus, tsy haiko freedom, tsy haiko nino. Non! Fa hainay raha andeha ataonao. Ndre anao zao na avy agny hamaky. Bon, izy koa izy manonga agnabon'ny pupitre ny ONU, hitokiko koa tsika, hitokizan'izao tontolo izao koa tsika fa handeha hamaky teny koa ingahy Rajoelina andia tandreny koa, firy faute koa raha andia vakiny agny. Trump miambigna anao agny, eo anao tromper-n'i Trump, karaha ataonao mi-tromper vahoaka malagasy. Ke Eto isaorako anareo jiaby nagnaraka ziska tam farany, anjarantsika mandinika, anjarantsika mamakafaka fa matoa ro havantsika kapitaly ao tsy mandry aligny tsy mandry matragna fa ro hitsangana amy raha tsy manjary misy amizao fotoagna zao atsika vahoaka malagasy jiaby 25 septembre Ambohijatovo Kazatino. Atsika diaspora jiaby en Europe na en France 4 octobre 2025 place de la République à Paris à 14 heures fotoagnatsika jiaby. Tanindrazagna iarahagna managna io, firenena iarahagna mitrotro io, razagna iarahagna mibaby lolohavigny io. Ka mitsangana tsika jiaby havako zegny mba fangatagna avy amine ke oka tsika jiaby ho tonga saigny fa aza magneky lembenagna zegny eky amaragnako izy moa mankahery ary mitondra ambavaka ranabavy Clemence mba ahazo tanjaka sy hery sy fahasalamagna rahalahy Baba na Alban mba azo tanjaka sy hery anareo mianadahy fa ny tolona zay nandesinareo ny natombokinareo mitohy ary tsy mifaragna raha tsy azontsika ny marigny. Magnano veloma antsika jiaby amin'ny magnaraka koa.